La 4G Batelma vous présente Ni vavao. Lavash kiri Manoatra ho anao ny vaovao. Lavash kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax, Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Tsy mbola naray antotaratasy filatsahako vidina ho solo mavoboaka ny ovaika eo anivon'ny distrika n'Antananarivo voalohany sy fahaefatra hatramin'ity androany ity. Anisany antony iray mety mahatonga izany raha ny fanadidina natao ny fiakaran'ny vola alohan'ireo kandida. Ijerena vahaolana manokana ny resaka fifanaraserana ara-barotra amin'ny Madagasikara sy ny any ivelany raha nambara ministry ny fambolena sy ny fiompiana androany. Ny lafin'ny fenitra sy ny kalitao isan'ny lesoka goavana hatramin'izay ary mila harena. Misy milaza ho tompon'ny ampahan'ny tany Sikay ao amin'ny fokotany Cité akany Sambatra commune Andranahitra Itosy nandray andraiky ny manam-pahefana tamin'ity androany ity noho ny tsy fananany milaza ho tompon'ny tany taratasy mazava. Ho fanatsarana kalitaon'ny fampianarana novatsiana fitaovana vaovao ahafahana manao fampiarana ny mpianatra ao amin'ny lycée technique professionnel Antsohi. Nitikanana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny birao amin'ny fitantanan-draharaha eo anivon'ny sekoly. Maresaka iresa-pirenena any Algérie ny amafy ny fidirana an-dalambe ataon'ny vahoaka algériana tao aorian'ny fanambarana ofisialy ny filatsahako vidinan'ny Abdelaziz Bouteflika omaly. Ny andidin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko aftoana vaovao tamin'ny kultivika manazanao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny vaovao dia nandray ny filoha lefitry ny BAD sy na ny Banque Africaine de Développement niaraka tamin'ny solitena mahatry ny BAD ny filohan'ny Republika tamin'ity androany ity. Taorinan'izay ihany koa nandraisana ny avy amin'ny vondrona Eropeanina fanadimy miantarandriana. Nandray ny filoha lefitry ny Banque Africaine de Développement izay misahana ny angovo, tontolo maitso sy ny fampandrosoana maharitra Amadou Hott niaraka tamin'ny solitena maharitra ny BAD eto amintsika Mohamed Abdallah Sherif ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina androany. Maro ny teboka ny vohitra nandritry ny fiaonana ireto farany izay mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Raha iverenana efa noresahana tany Addis Abeba ny mikasika ny fanafainganana ny fampandrosoana ny Madagasikara, isan'izany ny famoahana ny vola na ny famatsim-bola tahaka ny avy amin'ny BAD izay. Laharam-pameana voaresaka nandritra io raha tsy ahivina ny resaka angovo sy ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Taorian'ny fandraisan'ny teo anivon'ny BAD io ankilany nandray ny avy amin'ny vondrona Eropeanina, izany hoe ny masovon'ny Union Européenne eto amintsika sy ny ministra mpanolontsaina ihany koa ny filohan'ny Repoblika androany. Namafisin'izy ireo nandritra izay ny fanohana ny vondrona Eropeanina ny Madagasikara. Lafa mavao hafa kosa indray dia tsy hisy famerenana ny permis rose araha ny ango-bavao azo antoka. Efa miroso amin'ny fametrahana vahaolana maharitra ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Fanatsarana ny permis biometrika teo aloha raha ny fanazavana hatrany no tanjona amin'izany miantarandriana avatra. Tsy misy ny vahaolana vonjy-maika ary tsy maintsy miroso amin'ny fanavaozana ny permis biometrika isika ankehitriny. Izay rafezina nambara ny tompona andraikitra iray voakasika n'Antonina mikasika ny fitakiany mpisehatra amin'ny fampianarana sy ny fianarana mamily fiarakodia. Araka izany, tsy hisy ny famerenana ny famoahana ny permis rose na ny taratasy fahazon-dalana mamily fiarakodia mavokely. Taoriany olona ny permis biometrika teo aloha, manoloana ny janonan'ny orinasa nandray ny tsena. Ankehitriny, efa miroso amin'ny vahaolana maharitra amin'ny famoahana ny tena permis biometrika ny eo anivon'ny fitondram-panjakana. Efa mandeha ny dingana amin'izany araka ny ango-baovao saingy hatreto tsy mbola misy ny daty ofisialy ny amin'ny famoahana ireo permis vaovao.
Etsy andaniny manan-keratra amin'izao ireo permis karazan-droa teo aloha. Tsy tokony hisy fiantraikany amin'ireo auto-école ny tsy famoahana anatin'ny fotoana tsy voafetra izay permis izay raha ny fanazavana trany. Ireto farany izay afaka manohy ny fampianarana ary amin'ny alalan'ny antota taratasy manamarina ny fahafahan'ireo mpianatra amin'ny fanadinana no hanomezana ny permis de conduire ao aoriana. Raha tsy ahivina, isan'ny niteraka ny olan'ny permis biometrika ny mikasika ny resabeny amin'ny fisinosika. Tompon'antoka tamin'ny fahazony setisy ny tsena fanamboarana ity permis biometrika ity ny Prime Ministra teo aloha Solonandrasana Olivier, antony izay nanaovany Bianco fanadihadiana azy tamin'ny farany herinandro lasa teo. Tontolon'ny fampianarana dia ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana novatsiana fitaovana vaovao ahafahana manao fampiarana ny mpianatra ao amin'ny lycée technique professionnel Antsohihy. Nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny birao amin'ny fitantanan-draharaha ao anivon'ny sekoly fanadinga eto Andriantsirava. Tsy ho toy ny fandraisany maro azy hatrizay intsony ny fampiofanana arak'asa sy ny fampianarana teknika eto amintsika, hoy ny ministra tompon'andraikitra nandritra ny fiaonany tamin'ny vahoaka n'Antsohihy ny faran'ny herinandro teo. Hagnano balisitra kovy tsaratsara magnafatra olo Antananarivo, hanafitra tsaratsara magnafatra olo Antananarivo. Ka zany ang tanagny eto atsika manomboko niany tsy fandifasana filifasana ny fandifasana mpianatra any amin'ny lycée technique fô tegna zava-dehibe ilaintsika hamolavolagna zany ka tsika hiatriky fiainana avy hatrany ary afaka mampidi-bola ary tsy fotoagna lava mianatra fa fotoagna fohy mianatra akao dia afaka miatriky fiainana mitondra fampandrosoagna ho an'i Madagasikara. Araka izany, misy ny fanolorana fitaovana ho an'ny lalam-piofanana misa 4 ho an'ny LTP ao Antsohihy. Ohatra amin'izany ny BTP sy ny mécanique auto. Ino zany tegna ampiasaintsika reto zany? Ty zany ampiasaintsika amin'ny mécanique automobile zany. Amin'ny mécanique automobile ino zao fijerena menaka hoe atrezana menaka anazy. Zareo manana spécialité mécanique automobile zany mampiasa an'reto. Dia manana spécialité mécanique mampiasa an'reto. Ny mécanicien zany mampiasa an'ity zany fanaovana usinage na forme rond. Zavatra boribory rehetrarehetra vita amin'ny na vis, resaka na vis reny zany dia vita amin'ny vis reny zany blanc beaty zany miasa an'itoy zany. Nisy ihany koa ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny birao ho an'ny fitantanan-draharaha ao an-tsekoly. Natao hanamorana ny asan'ny mpampianatra sy hanatsarana hatrany ny kalitaon'ny fampianarana araka ny tanjona napetraka sy ny fanatratrarana ny politika izay napetraka ny mpitondra fanjakana. Betsaka zany ny sekoly ho atao manerana ny nosy maha nanakambanana ireo ministera roa ireo dia ao anatin'ny fametrahana ny laharam-pahamehana ny tokony anorenana sekoly, indrindrandrindra ny fanatsarana fampandehanana izay efa misy anatin'ny laharam-pahamehana izay satria misy trano sekoly vita tsy manana dabilio, tsy manana fitaovana ka napetraka ho laharam-pahamehana ny fampitaovana ireo sekoly izay efa misy ireo. Mialohany teto Antsohihy tsy ahivina, efa nisy ny fanomezana fitaovana maro ho an'ny ZAP sy ny Cisco ao Bealanana, toy ny panneau solaire sy batery, kojakoja-pampianarana, fitaovana ho an'ireo mpianatra, maillot sy ny maro hafa. Hojerena manokana ny lafin'ny foto-drafitrasa hoy ny ministra tompon'andraikitra. Ny foto-drafitrasa izay antoka iray lehibe ialana amin'ny fiakaran'ny tahan'ny fandaozana ny tsekoly sy ny fahafahana manatsara hatrany ny kalitaon'ny fampianarana. Iverenantsika ny tontolon'ny politika dia tsy mbola naray antota taratasy filatsahako fidiana ho solombavamboaka ny ao anivon'ny OVEC amin'ny distrika n'Antananarivo voalohany sy faefatra hatramin'ity androany ity. Anisan'ny antony iray mety mahatonga izany raha fanadihadiana nataon'ny fiakaran'ny vola alohan'ireo kandida Fizo Ravaly. Valoandro sy ikatonany fepitaona fahafana mirotsaka fidiana ho solombavambahoaka anivon'ny OVEC isaky ny distrika tsy mbola naray antota taratasy filatsahako fidiana hatreto ny eo anivon'ny distrika n'Antananarivo voalohany sy ny distrika n'Antananarivo faefatra nanaovana fanadihadiana. Anisan'ny antony iray mety hahatonga izany ny fiakaran'ny vola alohan'ireo kandida izay lasa 5 tapitrisa ariary ankehitriny raha toa ka 4 ariary izany ho an'ny fifidianana solombavambahoaka farany teo. Raha ny eto amin'ny OVEC Tanahy dia mbola tsy nisy mandatsaka dossier zany na dia iray areto fa no maka an'ilay formalité zany misy amin'ny folo mahery eo naka formalité zareo. Raha vanim-potoana ohatra izao zany dia
efa nisy teo amin'ny folo mahery teo angamba efa niraisinay tamin'ny 2013 tamin'ny 2013 nisy teo amin'ny roapolo manodidina ny roapolo teo ny candidat teto amin'ny tanàna. Raha ny fijerinay anazy angamba mety eo amin'ilay fikarakarana dossier aloha voalohany satria maro le dossier tsy maintsy foronina dia zay angamba mety hoe eo ihany koa mety hoe fiakaran'ny vola le arotsaka angambany. Eto amin'ny district Antanakataka dia atreto aloha mbola zéro dépôt, mbola tsisy nanatsana dia ray azy fa ny maka information momba an'ilay filatsaham-kofidiana mipetsaka. Raha ny fantatra manodidina ny folo ireo nametraka tota taratasy filatsaham-kofidiana manerana ny nosy hatramin'ny faran'ny herinandro teo ho an'ny fiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka ny 17 Mei 2014. Ny 12 Martsa amin'ny 5:00 kosa ny fe-potoana farany ahafahana manatitra ny atota taratasy eny anivon'ny OVEC izay mamaly ny fahafahan'ny kandida iray milatsaka na tsy ao anatin'ny 12 ora. Fananolotra vola mitentina enety sy roa tapitrisa dolara amerikana ho an'ny gouvernementa malagasy ho fanampiana ara-tsakafo ny faritra atsimo nosy ny gouvernementa japonais araka ny fanambarana navoakan'izy ireo tamin'ity androan'ity Rarsona Yaondry. Namoaka fanambarana androany mahasoivon'ny gouvernementa japonais sy ny solotenan'ny firenena mikambana monina eto amintsika fa nanolotra vola mitentina enety sy roa tapitrisa dolara amerikana ho fanampiana ara-tsakafo ny amin'ny faritra atsimo nosy sy ny gouvernementa japonais. Ny sampany firenena mikambana, ny PAM na ny Programme alimentaire mondial, ny UNFPA na ny Fonds des Nations Unies pour la population ary ny UNICEF na ny Fonds des Nations Unies pour l'enfance no hitantany io vola fanampiana avy amin'ny gouvernementa japonais io. Aritra heritaona ny faharetany asa fanampiana ny mponina amin'ny fampanjarian-tsakafo avy amin'ity vola ity araka amin'ny fanambarana hatrany ary ireo distrika tena hiaran'ny tsy fanjarian-tsakafo no hisitraka izany. Famanoana ny fanehoan-kevitra isin'ny filaminana sy fifidianana ara-pomba demokratika ao Venezuela ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara. Izay ny fotoatin'ny fanambarana izay navoakany mizara roa ny fandikana izany fanapa-kevitra izany ho ny manam-pahaizana eo amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena. Fizoro Ravaly. Manoloana ny krizy politika sy ny vokatra ateraka izany ao Venezuela, namoaka fanambarana ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara Andry Rajoelina fa anatevin-darana ireo firenena manohana ny Juan Guaidó mitony tena ho filoha venezueliana vonjamaika. Toanany ny isin'ny fandraisana andraikitra hijerena ny lafin'ny mahaolona manoloana ny krizy any an-toerana sy ny anatanterahana ny fifidianana ara-pomba demokratika. Ho an'ny manam-pahaizana ara-pifandraisana iraisam-pirenena nanaovana ny fanadihadiana, azo raisina amin'izay lafiny ara-piarahamonina izay io fanapa-kevitra ny filoha malagasy io. Mety hoe resaka humanitaire le izy fironana amin'ny hevitra anankiray tsy tsara raha mpitondra no mampijaly vahoaka. Resaka tao anaty communiqué hoe liberté, fahafahana, mahafinaritra zany a. Dia mety hoe micourtiser tsika maka ny foniny amerikanina koa amin'izay zavatra satria ny amerikanina no nanohana ny voalohany indrindra. Ary ny fahatelo dia ny hoe ny européanina zay anisany nanohana ny le Guaidó ihany koa dia hoe amin'ilay fifandraisana amin'ny arabola zany sy ny fifandraisana diplomatika sy économique sy commercial amin'ny Europa dia zay koa zany mety antony zany zay zavatra zay. Mifono hevitra hafa ihany koa eo amin'ny lafiny ara-diplomatika ity fanapahan-kevitra ity raha ny fanazavana hatrany. Raha jerevana amin'ny anankiray dia hoe misy lafitsarany amin'ny mahaolona zay amin'ny mahaolona sy amin'ny hoe fahafahana eo amin'ny firenena anankiray. Fa resaka diplomatika fotsiny, diplomatiquement parlant, politique zany dia tsara ihany tsika ny nangina zany satria tsika tany madinika nge. Aleo ny tany vavety ifamely ihany. Ny Rosiana sy ny Chine zao dia contre ny Amerikanina sy ny Européanina amin'io resaka Venezuela io. Firenena matanjaka maro no manohana ny Juan Guaidó, mpanohitra ny Nicolas Maduro, filoham-pirenena voafidy tao Venezuela, isan'izany ny Amerikanina, izay nandefa fanampiana ara-tsakafo araka ny fangatahany Juan Guaidó, saingy tsy navelan'ny Nicolas Maduro niditra. Ny fanampiana avy amin'ny Rosiana no nekeny tsy farany hiditra ao an-toerana, fantatra ihany koa fa namatsy fitaovam-piadiana nokleary any Venezuela i Rosia. Fa hijerena vahaolana manokana ny resaka fifanarasarana ara-barotra any Madagasikara sy any ivelany raha nambarany ministry ny fambolena sy ny fiompiana tamin'ity androany ity. Ny lafin'ny fenitra sy ny kalitao no isan'ny lesoko agoavana hatramin'izay ary mila areniny fanadiny miantarandriana.
Vitsy tato anatin'ny taona maro ny entana ondrantsika ny ivelany oharina amin'ny entana miditra eto Madagasikara. Antony tsy ahafahan'i Madagasikara manondrana betsaka ny lafin'ny kalitao, izay maro no tsy mifanaraka amin'ny fenitra takin-tseha iraisam-pirenena. Inge misy izay le fenitra, misy fenitra tsy maintsy tratrarina izay le fampizarana amin'izany hoe tsy azo oharana ny abetsahana ohatr'izao zany satria efa ny lalàna iraisam-pirenena mamitra an'izay dia ampahafantarina antsika izay ampianarina antsika izay dia izay no ampitainana amin'ireo mpamokatra amin'ireo mba hamokarany araka an'izay takin'ny tsena izay. Eto dia ny tsenan'ny Komiza zany ary ny tsena amerikanina no tena resahana eto satria izay zany no ao anatin'ity misy lalàna vaovao mantsy napetraka zareo dia mba ahafahantsika miandrika an'izay lalàna vaovao izay zany. Fanatsarana ny fidirana amin'ny tsena taky ny Komiza no paikady ahafana mampivelatra ny fanondrana nataon'i Madagasikara. Misy manoloana io ny tetikasa izay vatsiany USAID vola mikasika ny fanohanana ny mpikambana eo anivon'ny Komiza, anaraka ny SPS na ny accord sur les mesures sanitaires et phytosanitaires, entina ny fanana ny mpikambana hamaly ny fitakiana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena izay. Raha tsy ahivina araka ny tatra ny taona 2024 avy amin'ny Kreml avy roeny eo, raha oharina amin'ny entana ondrantsika ny entana nafarana. Izany hoe tsy nisy afa-tsy 2,780 miliara ariary ny vidiny entana naondrana ny taona lasa, raha toa ka tany amin'ny 4,2 sy R1 miliara ariary ireo entana nafarana. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia misy milaza ho tompony napahany tany Sikay ao amin'ny fokontany cité Akanisambatra commune Andranona ohatra. Nandray andraiky ny manam-pahefana tamin'ity androany ity noho ny tsy fananany milaza ho tompony taratasy mazava fanadiny olona saina. Tany mirefy 70 ary ao amin'ny fokontany cité Akanisambatra commune Andranona ohatra no misy milaza ho tompony amin'izao fotoana izao. Ity velaran-tany ity izay tafiditra ao anatin'ny tany adidin'ny Sikay na ny société immobilière de la cité des assureurs d'Itos nanomboka ny taona 2017. Mazava ny fifanarahan'ity orinasa ity amin'ny fanjakana fanorenana ireo cité espace vert, toeram-piantsonan'ny fiara sy toerana fanaovana fanatanjahantena ny toerana ary averina amin'ny fanjakana raha misy ny ilan'ity farany tany. Amin'izao fotoana izao anefa misy olona miseho fa tompony ampahatany ka nanome izany ho ana fiangonana iray. Araka ny signification pour information izay voaranay tamin'ny 31 janvier 2019 izay manambara fa misy didin'ny tribonaly manome ny tany mirefy 39 ary 70 centiare izay alaina amin'ny tany atao hoe cité des assureurs, titre laharana 4140B ao Avaratsena tany tao Itosy. Namena ho zakain'ny Ramatoa Zakamahefa Monique Antarso sy Ray Aman'Andriana Tovery Clarisse Chantal izay misolo tena io fiangonana io. Araka ny zavatra mitranga nefa ilay tany izay nangatahany zareo izay nanaovany hoe prescription acquisitive dia tany misoratra ao anatin'ny titre ny cité des assureurs na cité Akanisambatra izay eto amin'ny commune Andranona ohatra. Ny taona 2017 no nanao ny fangatana ny tany ireo olona voatonona etsy ambony ireo tany amin'ny commune Ambohidrapeto ka nahazo izany. Ny zava-misy tsy anatin'ny farim-piadidin'ny commune Ambohidrapeto ny tany fa ny commune Andranona ohatra raha ny fanazavany ny sefokotany ny cité Akanisambatra. Aty amin'ny taona 2000 tany ho any dia nizaraina amin'izay ho farim-piadidina ara-geografika, farim-piadidina administratif nitsangana ny commune Andranona ohatra, nisaraka tamin'ny commune Ambohidrapeto. Dia ny tany cité des assureurs nivadika nanaraka ny commune Andranona ohatra. Cité des assureurs izay nivadika ho cité Akanisambatra taty aoriana tato amin'ny commune Andranona ohatra dia ity tany izay nangatahany zareo nanaovany prescription acquisitive ity dia tany ao anatin'ny titre ny cité Akanisambatra izay ao anatin'ny titre ny certificat de situation juridique hatramin'izao izay nalainay tamin'ny 1 janoary 2024 dia mbola amin'ny anaran'ny Sikay. Raha ny fanazavana hatrany nanamboarany fokon'olona trano hipetrahana ny mpiambina teto akaikin'ity tany ity ny taona 2020. 7 taona aty aoriana nangataka ny tany teny amin'ny commune Ambohidrapeto noho ny fahafantarana olona ireo mipetraka ao amin'ity trano namboarany fokon'olona io ary milaza fa efa nanajary ny tany efa 30 taona. Raha nivoaka ny antota taratasy avy amin'ity commune ity nafindra tamin'ny fiangonana ny tany ary nyroso amin'izao famefena izao.
fahazahoana taratasy izay tsy ara-dalàna ho iatrany ny fanazavany ny sefokotany. Aminay zany le izy mamofofona fampahana sy osoka ka takinay aloha ny anaovana famotorana eny amin'ny sampandarahany fananakany anaovana famotorana fanoana zay moa nanaovana enti fanohanana. Miato ny asa fanorenana araky ny fanapahan-kevitra no raisiny ny manam-pahefana tonga teny an-toerana noho ny tsy fanana ny milaza ho tompon'ny tany taratasy mazava sy ny tsy fisian'ny fahazahon-dalana mefy avy amin'ny kaominina tompon'andraikitra. Miandry ny didim-pitsarana izay ivoaka ny alarobia 17 martsa izao. Fa ato anatin'ny 3 taona ny vonavinain'ireo mpiasa ifarana ny fitrandrahana ala ao amin'ny orinasa Fanalamanga mandra-piandra ny fitsirian'ireo azo volenina ato anatin'ny 10 na 20 taona ho avy indray vao azo trandrahana izany fanidiny Fezora Valy. Mikasika ny fitrandrahana ala eo anivon'ny orinasa Fanalamanga manodidina ny 4,4 hektara no velaran-tany misy ala nanao fanambarana ireo sindikany mpiasa fa ato anatin'ny 3 taona dia tsy afaka hitrandraka intsony izy ireo noho ny fitrandrahana tsy voahevitra misy eo anivon'ny orinasa Fanalamanga. De 3000 hektara eo sisa no azo trandrahana avy hatrany. 1000 hektara isa-taona eo no azo trandrahana mba ahafahana mivelona sy mihodina ny orinasa. Noho izany dia manahy izay mpiasa atao amin'ny orinasa Fanalamanga fa mety hisy ny fahatapahany fitrandrahana ao anatin'izay zavatra izay satria 3 taona eo zany dia tapitra ny fitrandrahana an'ireo ala izay vonona ho trandrahandreo. Régénération naturelle na reboisement izay taterahana taty aoriana izay manodididina ny 19000 hektara eo dia mbola misy 10 taona ka hatramin'ny 20 taona vao tonga any amin'ny asa fitrandrahana isika. Nandiso io filazany kosa ny tale jeneraly ny orinasa Fanalamanga raha nanontanian'ny mpanao gazety. Fanalamanga manokana zany dia efa nametraka an'izay targetra zay hoe manodidina ny 4,000 ka hatramin'ny 7,000 hektara io zany no volena isa-taona raha ohatra tsy andaniny 700 hektara isa-taona zany no azo trandrahana. Dia efa hainareo nga manzamba tsy mila manabahaizany 700 hektara no trandrahana efa 4,000 hektara no ambolena avy 10 eniny zany ahoana moa no ritra ny ala eto na oviana ary zay no defianay zanaka mangory zay hoe zany ala tsinanana zany averinay amin'ny toerany amin'ny maha-izy anazy ao anatin'ny 4,20 taona zany dia mbola misy azo trandrahana foana eto amin'ny Fanalamanga. Mariako tsara azo trandrahana ao a. Nandritra ny fitondrana teo aloha nahitana tsy fahombiazana tanteraka ny fitantanana ny orinasa Fanalamanga na tratra 520 lavitrisa ariary ny trosa izay nobaben'ity orinasa ity ary tsy nahaloa ny karaman'ny mpiasa. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny atatsika mahakasika ny fakana-kery ny tao amin'ny distrikany Tsaratanàna. Eo ihany koa mahakasika ny toetra ny andro mombamomba n'ilay rivodoza ale rehefa avy eo ary. J'ai envie qu'on passe beaucoup de temps ensemble. Je pense que toi et moi, on peut faire des choses extraordinaires. Je te veux partout avec moi. Et tu sais quoi? Je te kiffe. Je te kiffe en 4G. Découvre le WeKiff 4G et plein d'autres kiffs à partir de 50 000 arrières. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa fitque numéro 1 malagasy. La vache qui rit. Sady matsiro. No mampazoto manery. Misy calcium, sy vitamine, ary fer ihany koa. Mahazo fafinaretana ery ny ankizy. Efa nanlehibe ihany koa. La vache qui rit. Ho finaritra ny tontolo andronao. Ouais, il y a un gars qui vient d'appeler, un docteur, il cherche un chauffeur. Ça t'intéresse? Je ne suis pas docteur en médecine. Je suis musicien, je suis sur le point de partir en tournée dans le sud profond. Quel genre d'expérience avez-vous? Les relations publiques.
Verriez-vous un inconvénient à travailler pour un noir? Vous, dans le sud, ça va causer des problèmes. Promets-moi que tu m'écriras. C'est promis. Tout le monde peut faire du Beethoven. Et votre musique, ce que vous faites vous, il n'y a que vous qui pouvez le faire. Et que fait-on avec les restes? On fait ça. Ramassez, Tony. Les écureuils le boufferont de toute façon. Ramassez. Araka ny hitantsika teo hoe ny Graham Book izay indray no horonan-tsara raha antsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa nanoizantsika ny vaovao kosa indray dia adiny 8 hatramin'ny adiny 10 no amin'ny tanàny lalana mirefy 20 kilometatra izay mampitohy any Bealanana sy Antsohihy amin'izao fotoana ny fahavaratra izao. Ankoatr'izay miakatra avo-roa na 3 hoe ny sarandalana nga eto Andriatsilavo. Tahaka izao ny faratsiany lalana mampitohy any Bealanana sy Antsohihy amin'izao fotoana. Araka izany, niakatra 5 alina hatramin'ny 3 alina ariary ny sarandalana ho an'ny olona iray. Amin'ny maintany izy 5 alina. Dia rehefa asara izy teo raha 3 alina. Vao nidina kely 5 alina izy. 20 ato dia 2 aloha eo. Tena tery be mihitsy fa tsisy tomobile mandeha le anona reny tsy mandeha intsony. Mitaraina ireo mpanjifa, indrindra ireo mpiasa-panjakana izay tsy maintsy miakatra isam-bolana akakarama. Andeha indray vola, fa raha volana mpiasa-panjakana zay dia tsy maintsy manao ohatr'izao fa mandray volany amin'ny banky. Mba mangataka amin'ny fitondram-panjakana zany mba hanaovana banky aminay fa mijaly be zay mpiasa-panjakana isam-bolana ohatr'izao foana. Dia vola kely raisiny iny lany ny frais foana tsy... 20 kilometatra ny lalana Antsohihy miazo any Bealanana, saingy alaina adiny 8 hatramin'ny adiny 10 no io faratsiana io. Nosafidiana manokana ireo fiara tsy mataho-dalana amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Tegna mandavantango lalagna ratsy. Tiava-tegna afaifogna zany le niaigna hatry ny ela fa tsary nisy fivoahana. Na le izy atany mahay ratsy fogna fa tsisy fahatsarana lalana. Le entretien zany raha dinihigna amin'ny andro sara tegna mandeha. Satria lalagna zany ianao mandeha lalan-dratsy dia mandeha goudron baka marobe zany raha miova. Satria mbola feno fotaka agnatin'ny raha jiaby reny. Izy mandeha amin'izay lasa marobe raha misy fisira ohatra roulement, ino, pont. Marobe zany le entretien rehefa amin'ny sara. Fa olona roa no nisy naka ankeriny tao amin'ny distrikan'ny Tsaratanàna araka ny fampitam-baovao voaray. Antsoavo no ataon'ny ben'ny tanàna any an-toerana amin'ny fampitomboana ny mpitandron'ny filaminana. Yves Richard. Olona roa indray no nisy nakankeriny tao amin'ny fokotany amin'ny Mpanasandamba, komuna ambanivohitra Betrandraka ao anatin'ny distrikan'ny Tsaratanàna, araka ny fampitam-baovao azo avy amin'ny ben'ny tanàna any an-toerana androany. Vaovao maro-poto ihany koa zany vao nambarany commandant de compagnie ny Tsaratanàna vao eo tamiko fa nisy eo ihany koa victime kidnapping atao amin'ny fokotany atao hoe Mpanasandamba. Commune rurale Betrandraka izy io zany hoe raha atao voadoha zao zany naleta amin'ny Tsaratanàna dia eo amin'ny 20 kilometra voadoha nalazeto amin'ny commune urbaine Tsaratanàna zany tany malagasy le izy. Fa za moa tsy nanao fanadihadiana tany commandant de compagnie fa zay zany no angatana anafanganana an'ilay effectif ty Tsaratanàna zay efa izerinay fa ao anaty programme asa fitondram-panjakana amin'ny zavatra zany. Raha toka efa azo iriranana ny fandriam-pahalemana ao an-tampon-tanàna ny Tsaratanàna noho ny fampitomboana ny isan'ny mpitandron'ny filaminana hoy ny ben'ny tanàna, 20 kilometatra miala an-drenivohitra indray izao nisehoany ny fakanan-kiriny zao. Antsoavo araka izany no ataony amin'ny fitondram-panjakana ijereny ireo faritra ambanivohitra sy Saridalana. Nodisony ny ben'ny tanàna ihany koa nandritra ny fampitam-baovao. Ny filazany ny solombavam-bahoaka avy any an-toerana fa miray tendro amin'ny tambazotra pakan-keriny ao Tsaratanàna ny tenany. Fa ny sorapotaka no antika an'izao fanambarana tsy mari-potitra sy tsy hanana ny fahifanjora ny fanazavana. Ho tanteriny eto amin'ny fampahalalam-baovao hatrany ny toy ny tirara fakanan-keriny ao Tsaratanàna ity.
fa miatra amin'ny olona rehetra ny herisetra aranofo eto Madagasikara lehilahy vehivavy ankizy fa ny 5.9 isanjato amin'izany dia vehivavy sy ankizy avokoa olana eto amintsika ny tsy fampiarana ny lalàna raha ny fanazavana azo androany efatra martsa no hanamariana ny andro maneran-tany amin'ny ady amin'ny herisetra aranofo izay Michela Ranardo. Miseho amin'ny endrika maro ny herisetra aranofo na ny fanararaotana aranofo eto Madagasikara amin'ny ankapobeny ranatotanisa dia 5.9 isanjato amin'ireo olona iaran'izany no vehivavy sy ankizy 5 isanjato kosa ny lehilahy. Amin'izao fotoana izao na ny ankizy na ny lehilahy na ny vehivavy dia samy miarany an'io herisetra aranofo io avokoa. Ny herisetra aranofo ny fanotena iarana bebe kokoa ary tena hoe maratra dia isika vehivavy tetika amin'izao fotoana izao voatra moa ny voatra amin'ny ratsy ny tontolo hery maneran-tany dia misy ny ankizy lahy koa ary misy amin'ny endrika toy izao zany zavatra izany antsoina ny ankizy matetika vahiny na olona manan-katao ny mpanao azy dia antsoina ilay ankizy kely diovina omeny fanampiana fianakaviana sahirana ny tena iaran'izay. Dia rehefa ianao zany variana le ray aman-dreny hoe tia be anay le olona manampy anay kanefa izy iny fanampiana misy endrika ao ambadika ankola. Voarahana lalàna ny herisetra aranofo na amin'ny endrika inona na amin'ny endrika inona tsy miatraraka ny tokony ho izy zany raha ny eto Madagasikara manokana. Maro ihany koa ireo fomba ialan'ireo mpanao ratsy amin'ny fiampangana azy ireo raha ny fanazavana hatrany. Mikasika ny fampiarana ny lalàna. Ny lalàna tsy miatra fa izao koa ny zavatra misy olana eo amintsika izay ianjadian'ilay herisetra. Mbola tarazo eto amintsika ny hoe tokantrano tsy ahaka zavatra ohatr'izany mamenatra. Raha ataoko amin'ny teny vahiny dia hoe ny dénonciation dia mbola tsy tafiditra ao anatin'ny toe-tsainy malagasy. Rehefa von'ny herisetra ny olana avy eo koa zavatra telo ny tena mahavoana izy io. Na le iaran'ny herisetra manao raharam-pihavanana amin'ilay olona matetika ilay olona manao an'ilay herisetra manam-bola, ilay olona iaran'ny herisetra olona sahirana dia vita ny raharam-pihavanana ilay izy na ny tsy fahaizan'ilay fianakaviana sy ny olona von'ny herisetra ny lalàna misy eto amin'ny firenena ary koa ny fanaovana ny hoe tsindrio valavo. Amin'ny ankapobeny dia any izy no ahitana herisetra aranofo betsaka indrindra miatra amin'ny ankizy zazalatsaky ny 12 taona iray tapitrisa no voakasika izany. Efatretsy kosa any Inde ary 3 hetsy any Etats-Unis. Tsy misy kosa kantotanisa mazava raha ny eto Madagasikara manokana. Androany 4 martsa no hanamarena ny andro maneran-tany amin'ny ady amin'ny herisetra aranofo. Fa tsy hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ny rivo-doza ale raha nambaran'ny teknisiana eo anivon'ny sampana-pamantatry ny toetry ny andro eny Ampasapito. Itony rojakorana eto Antananarivo amin'ity herinandro ity Ionasana. Any amin'ny 920 kilometatra atsinanan'ny Tomasina no misy ilay rivo-doza ale amin'izao fotoana izao. Raha ny vinavina ny sampana-pamantatry ny toetrandro tsy hisy fiantraikany amin'ny toetrandro eto Madagasikara ity rivo-doza ity. Tsy hisy fiantraikany amin'ny mety toetrany amintsika mizotra ny raha teo moa na dia ataontsika raha hoe mizotra somary misy mekandrefana kely dia tsy dia hisy fiantraikany velively amin'ny mety toetry ny andro amintsika. Izy zany any an-dranomasina lavitra dia lavitra 920 kilometatra atsinanan'ny Toamasina. Toetry ny andro amin'ny ankapobeny raha fitinana amintsika dia ohatran'ny miandry olana foana tsika zany atao anatin'ity herinandro ity. Zay zany hoe tsika tia amin'ny faritry ny afovoan-tany ny avaratry ny nosy zany dia ohatran'ny miandry olana foana tsika atao anatin'ity herinandro ity. Mety hatratra 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ho an'Antananarivo amin'ity herinandro ity ary 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Fa amin'ny fahadimy sy fahaenina volana aprily ho avy izao ny ankalazaina ny taom-baovao malagasy manerana ny Madagasikara fankalana izany raha ny fanazavana azo miantarandriana. Taom-baovao malagasy amin'ny fahadimy sy fahaenina ny volana aprily indray ny daty ankalazaina izany amin'ity taona ity. Daty izay nosafidiana manokana ary tafiditra amin'ilay hoe fetin'ny fararano. Dia amin'ny fotoana io amin'ny volana 5 aprily io zany no mifanitsy ny volana tsinana
sy ny antokokintana alamaty. Any hoe tsy hinana alamaty zany izy io. Marina moa zany fa amin'ity taona ity dia tsy hinana indroa ny volana alamaty. Tsy hinana zany izy amin'ny 7 martsa izao. Tsy hinana voalohany ny volana alamaty ary amin'io 9 aprily 7 no tsy hinana fanondroany ny volana alamaty. Ka nofidiana manokana hoe amin'ilay 5 sy 9 aprily no ankalazana taom-baovao gasy satria amin'io fotoana io no tena mifanitsy ilay volana tsinana sy ny antokokintana alamaty. Samy manana ny fomba fankalazana ny taom-baovao malagasy ankilany ny samparitra sy ny fikambanana tsirairay. Ny fidiovana mandritry ny famaranana ny taona sy ny fampiarabana mandritry ny fandraisana ny taona vaovao kosa no entina namariana izany. Maresaka iraisam-pirenena any Algérie ny amafy ny fidinana andalambe ataon'ny vahoaka algériana taorian'ny fanambarana ofisialy filatsahako fidinan'ny filoha any an-toerana Abdelaziz Bouteflika fanandina. Ny tombonisy ireo vahoaka algériana nidina andalambe taorian'ny fametrahany taleny fampelezan-kevitry Abdelaziz Bouteflika ny taratasy filatsahako fidiny ty kandida ity. Tsy nampiemitra ireo vahoaka narivony nanao fihetsiketsehana manohatra zany ny fampanantenaina samihafa izay milaza mazava fa tsy hamita ny fepitoam-piasany hatramin'ny farany Abdelaziz Bouteflika iroso amin'ny fanatanterahana ny élection anticipée amerianany indray ny fifidianana izay tsy handraisany anjara ny tenany hametrahana fitondrana vaovao. Lazany ametraka lalam-pandrenana vaovao miainga avy amin'ny fitsapakevim-bahoaka sy ny feonam-be nasionaly ahafahan'ny vahoaka maneho hevitra ny kalalahana ihany koa ny kandida. Eo ihany koa ny fepetra hiadiana amin'ny fahantrana sy ny tsy fanananasa ho an'ny tanora. Fampanantenana izay efa nataony nandritra ny fampelezan-kevitra ny taona 2024 raha ny fanazavana, saingy tsy hita soratra mazava ny fanatanterahana izany. Namafisin'ireo vahoaka algériana ankilany fa ny anazovahana ihany koa ny kolokolo tany an-toerana nandritra ny fepitoam-piasany. No marian'ireo mpandinika ny raharaha politika any Algérie ihany koa fa tsy ahafahan'ity filoham-pireneny ity mitantana ny firenena araka ny tokony ho izy intsony ankehitriny ny toe-pahasalamany no ny aretina AVC nahazo azy ny taona 2022. Avena aminao vaovao songadina tamin'ity alina ity. Tsy mbola naray antota taratasy filatsahako fidina ho solomamoaka ny OVEC eo anivon'ny distrika n'Antananarivo voalohany sy faefatra hatramin'ity androany ity. Ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana novatsiana fitaovana vaovao ahafahana manao fampiarana ny mpianatra ao amin'ny lycée technique et professionnel Antsohy. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany soava tsara atao tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni vavao. Lavage Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka amin'ny Lavage Kiri. Au final, tu as tout loin du now. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanulchanateu ni vavao.